Palmerabatsika retraretra indray a. Ela ela tsika tsinona teto tena ela mety efa nisy iray volana ngamba izay a. Ah, no ny fandaminana retraretra sy ny zavatra maro isan-karazany izay tsy miankina amin'ny tenanay fa miankina amin'ny fiainana personnel moa izany dia tsy nona teto tsika izany akory tsy midika hoe najanona na tsy mitoizana tsony a ny vidéo izay fanaoko ohatran'izao eto amintsika eto a fa ny zavatra ho tenenina dia misy foana ary araka ny fanaoko a dia rehefa misy zavatra tena important dia manao vidéo ohatr'izao a ka dia faly mahita antsika rehetrarehetra eto indray izany a androanytsika iresaka ny Madagascar Airlines sy ny Air Mad. Araka ny hitantsika tamin'ny herinandro lasa teo a dia nisy taratasy nalefan'ny Aviation Civile de Madagascar milaza fa tsy mbola mahafeno ny fepetra ma compagnie aérienne azy ny Madagascar Airlines noho izany dia norarana tsy ampiasa ny anarana ma compagnie aérienne azy ary izany zavatra izany dia misy fiatraikany amin'ny exploitation ny Air Mad sy Tsaradi. Raha ampatsahivina antsika dia tamin'ny 5 novembra 2020 sy 2 dia nolazainy fitsarana fa ho atao redressement judiciaire ny Air Mad. Izany dia tamin'ny fangatahan'ny gouvernement malagasy hoe en cessation de paiement izany hoe tsy afaka vetivetika aloha fa maneny mafy be le mizatra maneny mafy be a dia hoidiko ny varavarankely fa mandreraka be. Araka ilay nazavaiko teo a natao en redressement judiciaire ny Air Mad sy Tsaradi nanomboka ny 19 novembre 2021. Ho azavaiko kely amintsika fohifohy a ny dikan'izany hoe redressement judiciaire izany a dia hojerentsika koa hoe ahoana mahatonga ny inona izany ty disadisa amin'ny ACM sy ny Airlines Madagascar Airlines tia dia ahoana marina izany ny farany ty compagnie aérienne malagasy ty. Izao izany ny atao hoe redressement judiciaire dia natokana ho an'ny orinasa izay en cessation de paiement na tsy mahavoaloa ny trosany intsony. Dikan'izay a dia manana ataontsika hoe entreprise en difficulté na orinasa manana problema izany a io orinasa io. Anisan'izany a ny Air Mad izay nanana trosa $80 million. Ireo trosan'ny Air Mad $80 million ireo a dia mitsinjara toy izao: $40 million trosan'ny Air Mad amin'ny fanjakana, $40 million envers l'État, $20 million envers les autorités françaises, izany hoe anana ny fanjakana frantsay trosa ny Air Mad ary $20 million vis-à-vis des fournisseurs. Ny fournisseur ny Air Mad izany a dia manana $20 million ihany koa. Rehefa tsy voalohany Air Mad intsony trosa $80 million io a dia nanapa-kevitra ny fanjakana ametraka azy angataka un autre déclaration de cessation de paiement eny amin'ny fitsarana ary dia no nolazain'ny fitsarana hoe atao en redressement judiciaire.
Tsara fantatritsika dia izao, ny atao hoe redressement judiciaire dia lalana anankiray omen'ny fitsarana alalana ny orinasa iray ho atao redressement judiciaire raha ohatra ka misy fepetra ahafahana manarina izany orinasa izany ka hoentin'ny le orinasa eo amin'ny fitsarana hoe possible na misy possibilité anarenana an'le orinasa. Raha ohatra ka tsy misy tsony ny possibilité anarenana izany orinasa izany dia liquidation judiciaire na fanafoanana an'le orinasa no atao. Ireo anankireo ny anarany dia procédure collective d'apurement du passif. Tsy manadaly eto. Trésor aky a. De io procédure collective d'apurement du passif a io zany a de redressement judiciaire no safidin'ny fitsarana ho an'ny Ermat. Ny anomezan'ny fitsarana izany redressement judiciaire izany dia misy fepetra arahana. Azavaiko tsotsotra fotsiny izy mba ahafantarantsika anazy hoe inona ilay fepetra. Ny fepetra omen'ny fitsarana dia hoe fepetra omen'ny fitsarana dia hoe raha ohatra ka possible, izany hoe raha ohatra ka misy possibilité ahafahana manarina an'ilay orinasa ka raha ohatra misy concordat na plan de redressement azo raisina valable omen'ilay orinasa. Raha ity orinasa Ermat ity izany a dia ny concordat nomeny dia ny mise en location gérance. Eo izany le titsika hatongavana. Le atao hoe location gérance izany dia hoe misy orinasa anankiray omena ny fitantanana an'izy io en location gérance. Ary io orinasa izay mandray ny fitantanana azy io dia tokony anana garantie suffisante, zany hoe tokony anome garantie ampy ahafahana tokony anome garantie ampy ahafahan'ny orinasa io manohy ny asany. Izay garantie izay matetika dia garantie financière sy ataontsika hoe plan de redressement mazava. Raha ho an'ity orinasa Madagascar Airlines izay nandray ny Ermat sy ny Tsaradia ity a dia mahagaga fa ka izy ity a voalaza ny ACM fa nasoeto ambany masoko eto ilay izy teo izy teo ito orinasa mbola tsy manana existence mazava akory, izany hoe orinasa tsy afaka manao exploitation aérienne. Tamin'ny 2004 nanana problème ohatran'izay ny 2002 nana problème ohatran'izay koa ny Ermat. De Lufthansa Consulting no nandray ny location an'ny gérance an'ny Ermat tamin'izay ary zany Lufthansa Consulting zany no nanome an'izay garantie de redressement izay. De erotona taorianan'izay izy dia efa 2003 dia efa niverina amin'ny lohan'ilay orinasa Ermat ary dia nanohy ny asany ara-dalàna ireny hitantsika ireny. Fa ity izany izao tsy mazava fa mifangaro. Tsy mazava fa mifangaro. Mifangaro izany a ao anatin'ny lohany rehetra hoe Madagascar Airlines Ermat. Etsy andaniny ry Narakotomanga izay milaza tenany hoe izy no PCA président conseil d'administration Madagascar Airlines, izy no tena mitantana ny Madagascar Airlines amin'izao tsika miteny izao kanefa
normalement tokony miova ny mpitantana ny mpitantana ny orinasa anankiray izay en redressement judiciaire. Voalohany izany aloha dia izao, rehefa en redressement judiciaire ilay orinasa iray a dia tsy foana, tsy foana izany hoe tsy rava ilay orinasa fa mbola miexiste eo hoe ty ilay orinasa, dia ty ny plan de redressement a, dia ty ilay concordat a, dia raha ohatra ka location gérance no no safidiny anaovana izay redressement izay a, dia manome antoka antoka mazava fa ahavita izay redressement izay a le preneur le anao le location gérance. Ka raha olona raha orinasa mbola tsy miexiste akory ny Madagascar Airlines dia ahoana moa izany ny fomba hanomezany an'izay garantie fa izy ahavita ny redressement io? Eto tsika dia mahita fa hoe Madagascar Airlines n'est pas encore une compagnie aérienne et ne peut valablement s'en prévaloir. C'est pour la CM. Ahoana moa izany? Eo izany tsika dia efa manontantena fa inona ity Madagascar Airlines no mandray ny Ermad, kanefa Madagascar Airlines mbola tsy manana qualité ana compagnie aérienne, tsy manana certificat de transport aérien ary tsy manana permis d'exploitation aérienne, tsy manana licence d'exploitation, tsy manana certificat de transport. Inona izany ny antony tsy nitazomana ny Ermad teo ihany? Raha ohatra izany ka hoe tia nakambana fotsiny, tokony hoe nakambana Ermad sy Tsaradia ny verina nakambana fa tsy nomena n'io Madagascar Airlines izay tsy fantatsika mazava ny fototra. Avy eo milaza ny ministra Ranjatoelina fa misy problema io Madagascar Airlines io fa tsy mazava ny fitsinjarana ny action ao anatiny. Dia efa kitsika eto hoe ao anatiny Madagascar Airlines teo amin'ny fitsarana tamin'ny fanomezana ny plan business plan teo amin'ny fitsarana dia nilaza izy a fa 55% ny Madagascar Airlines dia an'izany orinasa MGH izany, ny 20% chacune pour Air Madagascar et Tsaradia, izany hoe 40% izany any Air Madagascar sy Tsaradia ary 5% ho an'ny tierce personne de Imamy Rakotondray be. Mahagaga izany a fa ny PCA ny Air Mad tamin'izany izay DG-ny Knaps dia aksionera tao amin'io Madagascar Airlines io. Zany hoe izy en tant que personne zany a manana 5% de action tao fa ahoana? A quel titre zany a no hoe tonga de manana action ao izy? De ahoana ny fomba na tonga ny Air Mad sy Madagascar Airlines ho lasa ao anatiny? Air Mad sy Tsaradia ao anatiny Madagascar Airlines, mifanongotsy daholo zatra teneniko mialatsiny, satria izay no zavatra nitenena teo fitsarana kanefa tsy izay no zavatra nitaterahana. Dia eo izany dia efa misy problema. Io ilay lazainy ministra Ranjatoelina hoe lasa 79,9% ny action any MGH ary 10% fotsiny ny any Air Mad sy Tsaradia ary ny any Mamy Rakotondray be dia 0,1%. Inona zatra nitranga izany teo anelanelany
plan d'action, les business plans, net nato fitzarana, ne ken fitzarana ise, tstukni azuvan, si ni nanufananu. Mis sazante tenem na rura tsur kundesa kateso, na midi ni Madagascar Airlines, na tsanga na Madagascar Airlines, urnasa otne pokatia. De na mid tao zanoe na pidiri na tao ny hermata sy ny tsaradia de tsy novidiny akory fa tena to de hoe natao session gratuit satria hoe bokatrosa ny hermata bokatrosa ny herlensa de nataony ohatrany hoe ny absorbeny io Madagasikara herlensa io a bokatrosa ny hermata sy ny tsaradia de ny absorbeny Madagasikara herlensa de tsy miexista intsony. Zay zany ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ny dikany hoe tsy miexista intsony dia dissolution nalainy Madagascar Airlines zany ny herimady sy ny tsaradia dia lasa dissous ao aminy ary amin'izao tsika miteny izao a dia tsy mi tsy manana existence juridika intsony ny Madagascar ni ex ni hermada no izay zavatra izay kanefa izany zavatra any dia mandika ny lalàna fa ny lalàna dia milaza hoe rambola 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 en redressement judiciaire le orinasa ray a dia mbola manana ny existence juridique an'izy raha ohatra izany ka natao location gérance dia le olona nandray ny location gérance tsy iny no mitondra le anarana vaovao fa iny olona no mitondra ny anarany hermad azo zareo ve le izy ohatra zao raha mijery an'ireny location gérance na station service ireny tsika reny zao tena exemple voalohany amina location gérance rehefa hoe jovena le izy de atao location gérance de zay olona mandray an'iny de mitondra ny anarana le izy hoe jovena fa tsy afaka ataony hoe ohatra hoe tsy tiako le jovena tsy total tsinitsina fa ataoko hoe station service rakoto tsy afaka ataony an'izay fa afaka manao izy hoe jovena andotapenaka jovena akadimbahoaka jovena bypass fa tsy maintsy jovena ny anarany zay ma location gérance anazy zany hoe mandoa loyer izy a amin'le tena société tompon'le orinasa zany hoe ao amin'ny hermady a de izy no migere an'le orinasa ty hermady ty zany tsy tokony niova ny anarany tokony hermady ihany ny anarany a de raha ohatra zany ka tonga ty mgh ty anao location gérance ny hermada de mitsofoka amin'ny hermada izy a de manao an'le gérance de mandoa loyer ary ny vola zay voaray a amin'ny recette azo amin'io Madagascar Airlines zay nandray ny hermada sy ny tsaradio a de miditra ao anatin'ny caisse ny hermada sy airlines ao anatin'le procédure d'appurement du passif andoavana ny trosa ahoana ny fandehanzany zavatra any amin'izao tsika miteny izao misy ve izany caisse ny hermada sy tsaradia izany andoavana an'izay trosa izay fanontaniana mipetraka tsisy vala faharoa manaraka an'izany hitantsika tsara fa amidy tsy kelikely ary ampitomboana miakatra miakatra ny action an'io mgh io iza marina ny ao anatin'io mgh io teny amiko tsy zao namantsika anankiray a hoe tsy tako tsony le message mialatsiny Madagascar Grande Handling zay zany ny anaran'ny mgh iza ny tompony io iza zany no ny vidy iza zany no ny vidy na tsy hoe ny vidy fa naka anio Madagascar Airlines io a 79.9% dikan'izay a dia
misy olona fenao raha araka fanazavandrina raha koa tomanga indray mandeha dia hoe orinasa maorisianna dia miverina amin'le grand manito ao madagasikara tsika ampatsahevitsika ampatsahevoko anareo a fa ny orinasa ny mamy raha vatomanga dia ao a maorisy ny ankabeazana ary tena mahafinaritra azy mihitsy a ny manangana orinasa offshore ao maorisy ary tena angadiny mihitsy a io manangana orinasa offshore ao maorisy io a ampitondrana an'izao anarana rehetrarehetra izao a kanefa azy any le izy avy eo a ataony hoe droit maorisien dia ao a maorisy miditra ny revenu ao maorisy no payena any izy mandonihetra rehetrarehetra nefa izy miasa ao a madagasikara ary izy ny tompony dia mindrana anarana izy a mitondra le izy ka manana zany a ity MGH ity a dia any mamy raha vatomanga raha ohatra ka tsy marina izay zavatra hoe tsy any mamy raha vatomanga io a dia avoay aminay ara ny iza daholy ny actionnaire ao anatin'ny MGH aiza ny siège social any MGH iza no tompony io iza daholy ireo actionnaire sy gérant ao anatiny rehefa tsy avoaka anareo izay any dia mamy raha vatomanga groupe ordine ny dikan'io MGH io aminay satria io ny fomba fataony a dia ny manangana orinasa avy any tsy manana aktifa tsy manana apport akory a dia tonga dia maka orinasa mpanjakana sahala aminataony any madarela sahala aminataony any CSPI a sahala misaiky anaovana ny knaps a amin'ny knaps invest a sahala aminanaovana any madarela invest a dia izao indray koa anaovana ny hermad eo anelanelan' izany nefa dia misy fandikan-dalàna ao anatiny ity madagasikara airlines ity voalohan'ny fandikan-dalàna dia ny fampiasana ny licence d'exploitation ny compagnie aérienne air madagasikara ampiasain'ny madagasikara airlines kanefa madagasikara airlines tsy manana statut ana compagnie aérienne dikan'izay dia mandika lalàna izy eo anatrehan'ny fitsarana zany a eo anatrehan'ny réglementation international zany a dia mandika lalàna ny compagnie Hermad sy ny Madagascar Airlines satria nahoana Madagascar Airlines tsy miexercer intsony a Madagascar Airlines mitondra ny anarana nefa tsy azonao lovana ny licence fa mila mangataka anao manokana ianao raha ohatra zany ka efa compagnie nationale n'existe ohatra hoe Air France i Madagascar Airlines ka ny vidy any Hermad izy a nanao acquisition dia afaka izy naka ny licence any Hermad fa tsy izay ilay zavatra misy fa ity Madagascar Airlines tya orinasa mbola tsy n'existe raha ny tena izy zany dia io MGH io a no tena ho ambadiky le Madagascar Airlines ka io MGH io zany a tsy manana ny licence d'exploitation akory tsy manana ny certificat de transporteur aérien akory ka za zany eto te antany andriamatoa ministre ny transport efa nataonao ihany ty raharaha ty maninona re raha mba toizana hatramin'ny farany fa miasa saina be zahay malagasy miasa saina izahay satria nosy Madagasikara raha nosy tsika dia mila fitaterana nabakabaka ka ny fitaterana nabakabaka izay any fanjakana izay anytokana miexiste ao Madagasikara dia Hermad ka raha ohatra ka novidiana prive ohatra izy ity ary tsy mandika lalàna ary mandika lalàna fa tsy manara-dalàna izany orinasa mpitatitra nabakabaka izany a dia ahoana zany ny fandehan'ity Madagasikara ity izoletsika raha sanatry misy accident sanatry any vava aladitry ny lela raha misy accident ny avion'ny Air Madagasikara na Madagasikara Airlines ka hitan'ny assureur hoe iza no assure Hermad kanefany a
ny exploitant Madagascar Airlines, iny ty Madagascar Airlines ty. Dia eo ny raisiny ho afaka anasa tana madiodio ny assurance rehetrarehetra. Otrany fanaovana ina moa ty surplus de bagage andresaka ny manao surbook na bagage ny Airlines Madagascar. Nonin satria tsy maintsy hoentina ny etany madagroupage na dia feno arandro plana feno ny avion dia ny entany mpandeha no tsy entina fa ny entany madagroupage tsy maintsy entina. Ary ampatsahevoko aminareo fa entana 55 valizy izay milanja 1 tonne 115 kilo no deklarena hoe 150 kilo zany hoe 1 tonne latsaka amin'le bagage tsy deklarena. Noninona satria tsy maintsy hoentina ary efa mihoatra an'izay ny zakan'le avion kanefa dia mbola atao surcharge ohatra ny taxi be an'le izy ohatra ny taxi brousseny amin'ny route nationale rehetra io. Tsisy sepetra ny raisina amin'nyrina rakotomanga. Zao indray manao exploitation aérienne tsy misy licence. Tsisy sepetra raisina aminazy. Fa ho no ary reto. Fa iza ny tompona andraikitra amin'io? Ny fanjakana malagasy anie izany tompona andraikitra voalohany. Ministry ny transport raisina andraikitra anao. Averena amin'ny lôny io kompania aérienne io. Andry Rajoelina izay mihinana mbola ny fizaramo tsy mahay manisa na manisa raha moa tsy hainy. Tsy haina akory 10 x 100 000 fa tsy 10 000. Aiza moa ny aizan'izay bisba amin'ity Madagascar Airlines sy Armativa ampihinanny rina rakotomanga mbolona ao izy dia mihinana tokoa. E ataovy ao e. Etsy andaniny a mety mahazo mitombontsoany koa izy satria ny namany izay mamy ravatomanga no maka ny herimady ho lasa fananany manokana. Dia isika rehetrarehetra no miesina ao fa tsy ekena zany zavatra any fa nodikodinana fananany mpanjakanana izany ny zava-misy eto e. Tsy détournement de données publiques fa détournement de bien publique mihitsy satria bien publique tompoko io herimady io. Ka détournement de bien public io fanodikodinana ny herimady ho lasa Madagascar Airlines io. Raha ohatra ka tsy niova ny actionnaire ao anatiny dia mbola azo ekena. Raha hoe ao anatiny Madagascar Airlines dia misy ny herimady sy tsaradia fa tsy misy an'izany MGH tsy fantam-piheviana manana 80% d'action ao anatiny izany. Dia isika rehetrarehetra miandry izay gadonana eo dia tsy andaniny tsy vita ny mandika lalàna. Tribunal milaza redressement judiciaire location gérance kanefa ny zava-misy dia salame namena antsokosoko an'ny Madagascar Airlines an'ny MGH ny orinasa herimady sy tsaradia dia natao anarana hoe Madagascar Airlines. Nomena antsokosoko nomena gratuit. Avy eo io location gérance io tsy manome akory garantie suffisante fa afita ny redressement. Amin'izao tsika amin'ny teny izao amin'izao haute saison izao vita tanteraka ny avion herimady mandegona eo satria nahoana lafo be ho no frais an'zareo ratsy ny servisy matahotra ny olona andeha amin'ny herimady dia tsy mahavita mameno avion kory izy rehetrarehetra. Dia ny entany madagroupage no mameno azy ao tsy fantatsika na mandovola na tsy mandovola akory izany madagroupage izany mandefa eo satria dia chekony ny andoavana anazy tsy haintsika io na cheky misy vola na cheky tsisy antobola. Ce qui est sûr na io fandefasany madagroupage entana isan'andranandranandro eo amin'io herimady io dia tsy ara-dalàna satria ny bagage tompoko dia tsy maintsy accompagné.
ary tsy azo atao ny mampitodra bagage olona tsy fantatra ary tsy azonao atao ianao mpandeha ny mitondra bagage amin'ny olona izay tsy fantatra tsy hainao izay ao anatin'iny na misy bomba ao na misy kokaina na misy rongoro na misy marchandise prohibée ao na mety misy je sais pas misy arma biologique ao tsy azo atao izany kanefa dia atao ny matagroupage na ny fomba fampitondrana an'ireo entana 50 isaka mandeha tsy haiko amin'izao mety efa mihoatra an'izay satria banaka be izy ao a miray tsikombakomba amin'ny daholo na chef d'escale ny armady ao a CDG na ny agent de comptoir na ny tompona andraikitra rehetra ao amin'ny compagnie eo amin'ny agence CDG a fa ny zavatra misy dia mandika lalàna ny herman ninninona tenena hoe izay mba mampisy vola aka tsy feny avion nanana dia io entany madagroupage io a sy orinasa 20 hafa no mba mameno vola ajao tompoko ny lalàna fa raha ohatra ka napetraky ny oa ioa ci sy ny iata ny lalàna hoe zao ny atao hoe norme amin'ny fitaterana nabakabaka dia tsy hoe satria tsika malagasy a tsy hoe satria tsika manao izay sepatatsika satria tsika zatra manao fikafikangasy a amin'ny fomba malagasy a dia afaka manao an'ilay izy atreto a nahazo an'ity soi-disant ino ty nahazo an'ity agrément certificat d'enregistrement tany amin'ny OACI ny Madagascar Airlines tsy midika nininona iny certificat d'enregistrement iny tsy midika iny fa manana statut ana compagnie aérienne ianao tsy midika iny fa manana ny licence d'exploitation na transporteur aérien ianao dikan'iny fotsiny dia hoe manaraka ny norme ny avionnao sy ny orinasa airmad azy tsara ty kanefa tsy fantatry ny OACI ny surplus de bagage sy ny tsy fanananao Madagascar Airlines anio certificat de transport io ka raha ampahafantarina azy zany zany dia teneniko amin'ny ministry ny transport hoe andeha ireny mba ampahafantaro an'ny OACI sy ny IATA hoe zao any ny zavatra ataon'ny Madagascar Airlines vian'io PCA-ny autoproclamé io ahitantsika an'izany hoe mbola hipetraka ve io certificat d'enregistrement io mbola hipetraka ary mbola nankery ve io fa ny zava-misy aloha zao any dia tsy mahafeno ny fepetra mampandeha ampandoavana ny trosan'ny armady a ny Madagascar Airlines ka nahoana ny fitsarana no tsy mandray ny fepetra afaka tsahatra tout moment zany location gérance zany a dia avereno amin'ny loanny ny airmady a aleo arakaraka le programma izay neritrereta nihitra anazy dia ny fandoavana ny trosa 80 million de dollars izay eritreretiny ho aloha amin'ny alalan'ny fanjakana ihany io sy ny accord bilatéral ho izy fa izahay eto isika malagasy mitaintaina hoe raha sanatry misy accident eo raha sanatry tratra ny iata io zavatra io dia mba ahoana fandehana ary indrindra mangataka isika ny anaovana enquête izany ao anatin'ny MGH satria araka ny teneniko teo dia misy détournement de bien publique ao anatin'ny io Madagascar Airlines io sahala amin'ny nanaovana détournement rehetrarehetra andreo orinasa mpanjakana sahala amin'ny Madarail Knapsa sy détournement natao tamin'ireny vola mpanjakana isan-karazany nataony mamy Ravatomanga sy ny ekipany izay ny zavatra tiako tenenina androany a tsy ho lavabe fa efa somary lavalava ihany izay a dia amin'ny manaraka toizantsika indray a fa atreto aloha izany a dia tsy manara-dalàna ny Madagascar Airlines ary miendrika
détournement de biens publics izany orinasa izany dia miandry isika ny fepetra izay ho raisin'ny ministra fanjaingana mikasika an'izay zavatra nilazaiko izay a fa efa horovolana izay nilaza fa andray fepetra anao an'izao anao an'izao ka dia miandry isika dia mbola ampaherezintsika izy satria indrery ministra ao anatin'ny gouvernement any Andry Rajoelina io mba manao zavatra araka ny tokony ho izy na dia somary mirami marany miadana be izy manao an'ilay izy mba au moins araka ny eritreretintsika anazy mba hoe dans l'intérêt général ny malagasy izay ary fa dia misaotra antsika rehetrarehetra izay nanaraka dia mametraka veloma mandra-piona indray a amanaraka indray tsy ho ela.